Karama mois de juin, juillet ou septembre de mbola any. Za mois d'octobre za vo napetraka teto, ka vary mangatsika n'le mpitondra teo alohany, juin, juillet, août, septembre, ka le mpiasa zany matahotra hoe so de tsy ho azony zareo ntsony ny volandry zareo. De zareo le tsy nanantona ana hoe ahoana zao, ahoana zao, fa tonga de migrève fotsiny ataony. De za moa niteny tam'zareo, tsy misy olona miasa ka tsy omena tambony, tsy omena karama. Omena ho an karamanareo, fa mandrasa amin'ny resaka fa amy fanjakana ao za. Rehefa misy vary mangatsiaka, rehefa misy vola tsy azo tohizany ny karama isam-bolana omena, de le tsy azo reny atao rappel. De matahotra zany zareo am'izay zavatra zay hoe so tsy azo tsony le vola, fa aleo asesy le izy: payer le juin, de payer le juillet, de aveo de payer le août, payer le septembre. Ny état, ny volany commune de 2 millions d'ariary au 30 septembre, 2 millions d'ariary ny vola natomoko anaty zareo zany. Fa ao koa moa le vola tsy telala fa hoe omeo, omeo. De zany tena tam'zareo vantany vo misy fidiram-bola e, de tonga de alefako amy karamanareo any, fa ataoko ino ma, ataoko ino ma vola zany? Tsy poeta volana ariary ny ao ato e, za tsy poeta na chèque zany tsy hitako ato e, fa tonga de any amy trésor. Aleo tonga de raha vo misy vola miditra de tonga de omeko ny karamanareo rehetrarehetra, de vita, de tsisy resaka ntsony momba iny, fa de raisinareo par mois amizay ny volanareo.